Malagasy TV Asandrato ny antsika e! Mialy! Oh! Ah, Mialy. mbola namana. Inona vaovao? Maresaka. Ah, tsisy vaovao. Ah, tena ay. Fetin'ny vehivavy androany, 8 martsa. Ny anarana hono Tamboanjo. Mhm. Fa ny anaran'ny vadin'ny filoham-pirenena koa Ramatoa Mialy Rajoelina. Zay indrindra. Miarahaba ny Mialy rehetrarehetra e! Dia ny vehivavy rehetrarehetra koa. Miarahaba anao Mialy a! Miarahaba ny vehivavy rehetra tratry ny andro iraisam-pirenena ho amin'ny 8 marsa. Fa fantatrao ve aloha ny dikan'ny hoe tena andro iraisam-pirenena ho an'ny 8 marsa sy ny atao hoe vehivavy e? Ah, za zao dia gaga ery mahita anao miedinedina hoe miarahaba ny vehivavy rehetra. Nefa vehivavy ohatran'ny hoe fanaka malemy, mpanao raharaha, Oh, diso ah. mpampiry trano. Izay nge tsy dia mahafalifaly anah io e. Ah, ah, nareo zao tsy miasa androany e. Fa andraso aloha, azavaiko kely aloha ny atao hoe Vehivavy, tsy hoe fanaka malemy izany fa ndao a, raha manorina trano ny Ntaolo fahizay de izao no fandihany, misy ilay atao hoe andro be, iny no atao hoe andro matoa, lahimatoa izany ny hevitr'izay, de misy ny atao hoe andro aivo, izany hoe dadatoa de aivo, iny gorodona iny. I Neny ao an-trano iny, ilay vehivavy ao an-trano, iny no atao hoe aivo, na tonga ny teny hoe andevo, aivo. Mbola lazainy mbola namana fa andevo ihany koa rangahy izay Tsy le vehivavy andevo a. eritreretin'ny olona izany fa zao, Mialy a, ny andevo le reny, tsy mba olona nkaramaina ny andevo, ny reny, fa tena manao an-kitsim-po, tena miasa ho an'ny tokantranony, ary mbola voateny mihitsy aza hoe omeo vehivavy hendry aho, anorenako. tokantrano na firenena vanona, tena amezana amezana laharam-boninahitra ny vehivavy, ka izao zany raha lahatra, andriana de andevo, andriana zany dada, de andevo neny, de hova ilay zanaka manambady ny rehetrarehetra, zay ny filaharana. Maheno an'izany zao ny lehilahy rehetrarehetra de hanandevondevo an'ilay vehivavy. Ianareo lehilahy rehetrarehetra, isika rehetrarehetra amin'izao andron'ny 8 marsa izao sy ho amin'ny hoavin'ny vehivavy rehetrarehetra dia ambara aminareo fa ny vehivavy ny kibo ny toerana, kitapo ny fonosana, lay miaky indrindra ny rery, nisotro ny rano tsy tiany ary nitondra folo volana na firenena ny firenena ary loharanon'olombelona. Noho izany a, iny ity ankinantsika ity? Aviavy. Jereo fa aviavy eo. Ny vehivavy izany no atao hoe aviavy anie aoka aviavy. Aviavy eny an-tampon'ny vohitra, alokaloky ny mpianakavy solonelony ny zana-tsorohatra. Ny vehivavy tsy mba mipetraka fa manana adidy, tsy mandà izy fa mijoro kiady, ka asakasakareo hibilidy ka anao ny vehivavy ho vato latsaka an-kady. Hajao re ny vehivavy, meo hasina ny vehivavy, meo haja ny vehivavy fa izy no izy no loharanom-pirenena. sy loharanon'olombelona dia miarahaba anao zay aho ry andriambavilanitra fa ianao ny vehivavy manakasina zay ny vehivavy ry mialy Zay tadidio vao fa manomboka olona courage. manakasina ianao Zay vao manomboka mitsiky, zay vao manomboka mitraka satria fantatra amin'izay izany izao ny tena antom-pisiako a, sy ny lanjan'izany vehivavy izany. Dia izay e, dia Misaotra ampitapitao betsaka. a amin'ny vehivavy rehetra ny fiarahabana ny vehivavy rehetra ho tahin'Andriamanitra ho lava velona amin'izay ataonareo rehetra ianareo vehivavy. Zay! Zay no antsoiko Misaotra an'se fa betsaka e! nandalo se dia tonga dia avy hatrany dia mba nantsoiko avy hatrany hiarabako ny vehivavy rehetra eto amin'ity Malagasy TV ity. Zay ary! Eny ary, zay aloha fa tsy hanao raharaha fa Ndao andeha ary. hanentana ny vehivavy rehetra mba ho falifaly amin'ity andro anio ity. Ndao ary! Hey, azafady, raha mahita an'ilay borosy ihany ianao mba mafako kely an'ity a. Ah, tsy azo irahana ny vehivavy aloha androany. Aiza kosa e. Fadio ny maniraka vehivavy rehefa 8 marsa ny andro. Andao ary. Amin'ny manaraka aloha hiangona Voanao rahampitso aho ny hirika. tamin'iny. Eny ary. Malagasy TV Asandrato ny antsika e!